Salamo faha-27, raisintsika amin'izany ny andininy faha-7, faha-8, faha-9. Mihainoa, Jehovah ô, rehefa mitaraina amin'ny feoko aho, mamindrà fo amiko ka valio aho. Raha hoy ianao, Tadiavinareo ny tavako, dia hoy ny navalin'ny foko, Ny tavanao no tadiaviko, Jehovah ô. Aza manafina lavitra ny tavanao amiko, aza mandroaka ny mpanomponao an-katezerana. Efa famonjena ahy Ianao, aza mahafoy na manary ahy, ry Andriamanitry ny famonjena ahy. Nomery toko fahenina, raisintsika ny andininy 24, 25, 26. Hitahanao anie Jehovah ka hiaro anao. Hampamirapiratra ny tavany aminao anie Jehovah ka hamindra fo aminao. Hanandratra ny tavany aminao anie Jehovah ka hanome anao fiadanana. Deraina ny Tompo fa tsara Izy. Miverimberina tao anatin'ny vakiteny ny firesahana makasika ny tavan'Andriamanitra. Dia hoy ny Baiboly namporisika hoe, Mitadiava an'i Jehovah sy ny heriny, katsao mandrakariva ny tavany. Aoka ho fantatsika ary aza adino na oviana na oviana fa sarobidy ary tena zava-dehibe mihitsy ny fanatrehan'ny tavan'Andriamanitra. Tena goavana izany. Tena zavatra tsy voavidy vola izany ary manana anjara toerana lehibe mihitsy. Rehefa tsy eo, rehefa tsy tsapa, rehefa tsy hita izany fanatrehan'ny tavan'Andriamanitra izany dia hitantsika Ny zavatra nolazain'ny mpanao salamo tato amin'ny Salamo faha-27, ny andininy faha-9, Nahatsapany tena ho toy ny olona very, ho toy ny olona voaroaka, ho toy ny olona nafoy. Izao ilay nolazainy. Aza manafina lavitra ny tavanao amiko, aza mandroaka ny mpanomponao an-katezerana. Efa famonjena ahy Ianao, aza manary na mahafoy ahy. Tena ohatry ny misy fahatsapana mihitsy hoe toy ny olona very, toy ny olona voaroaka, toy ny olona afoy. Ao amin'ny Salamo faha-13 andininy voalohany, dia izao indray no fahatsapana anankiray resahan'ny mpanao salamo, Jehovah ô, mandra-pahoviana no mbola hanadinoanao ahy ihany ho mandrakizay? Mandra-pahoviana no hanafenanao ny tavanao amiko? Mahatsapa ihany koa hoe tena adinon'Andriamanitra. Lasa ohatry ny hoe tsy raharahian'Andriamanitra intsony. Raha mikisaka kely ary tsika ato amin'ny Salamo faha-30, ny andininy faha-7. Dia izao no lazain'ny mpanao salamo hoe, Jehovah ô, noho ny fankasitrahanao dia nampitoerinao mafy ny tendrombohitro. Nanafina ny tavanao ianao, dia ory aho. Lasa misy fahoriana mampiditra ao anatin'ny fahoriana. Tonga ho azy ny fahoriana. Rehefa tsy eo ny fanatrehan'ny tavan'Andriamanitra. Salamo faha-104, ny andininy 29, dia izao no resahan'ny mpanao salamo ihany, Manafina ny tavanao ianao, dia ory ireo, alanao ny fofonainy, dia maty izy ka mody any amin'ny vovoka nanalana azy. Mety hitondra hatrany amin'ny fahafatesana ny tsy fahatsapana ny tsy fananana izany atao hoe fanatrehan'ny tavan'Andriamanitra izany. Tonga sy misy ho azy ny zavatra tsy mahomby. Poipoitra daholo ny zavatra mampalahelo, mampitanondrika rehetra, olana, aretina, fahasahiranana, famoizam-po, ranomaso, enta-mavesatra, adin-tsaina. Izany rehetra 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 izany dia mipoitra, tonga, misy rehefa tsy eo ny fanatrehan'ny tavan'Andriamanitra. Tadidintsika ve? I Adama sy Eva tao amin'ny saha Edena, niaina, nahatsapa, tena hoe tao amin'izany tontolo mahafinaritra izany. Inona ny zavatra izay anankiray lehibe indrindra? Tao ny fanatrehan'ny tavan'Andriamanitra. Namangy azy maraina, namangy azy ny hariva, namangy azy tamin'ny fotoana rehetra, ary dia tena nisy fifandraisana mahafinaritra tao amin'izany tontolo anankiray izany, hany ka teo anatrehan'ny fanatrehan'ny tavan'Andriamanitra dia lavitry ny olana, lavitry ny adin-tsaina. Tsisy alahelo, tsisy zavatra izay nanelingelina tao amin'ny saha Edena. Tena nilamina satria ilay fanatrehan'ny tavan'Andriamanitra dia mitondra fiainana hafa mihitsy, mitondra aina ary mitondra atmosfera tena hafa mihitsy izany. Izay no nahatonga an'i Asafa niteny, Salamo 73 andininy 23, hoe, Very izay lavitra anao, ary inganao izay mijangajanga mahafoy anao. F'izaho dia ny eo akaikinao no mahatsara ny fiainako. Sarobidy ny fanatrehan'ny tavan'Andriamanitra. Hivavaka isika amin'ity maraina ity, ho tsapanao androany anie izany fanatrehan'ny tavan'Andriamanitra izany, ary ny herin'izany fanatrehan'ny tavan'Andriamanitra izany no hampikodia ny henatra sy ny fahafaham-baraka, hanaisotra ny aretina, hanala ny olana, hanapatapaka ny zioga, hitondra sy hanangana ny fiainanao ho ao amin'ny fandresena be voninahitra. Afaka manao amen mafy be ve azafady? Ndeha ho resahantsika. Inona no tsy maintsy atao mba hisintomana izany fanatrehan'ny tavan'Andriamanitra izany? Ahoana no atao mba hazahoana izany hoe fanatrehan'ny tavan'Andriamanitra izany? Hitanao? Ireo leader malaza amin'izao vanim-potoana misy antsika izao. Jereo fa ny fanatrehan'i Ingahy Macron teto Madagasikara, tsy hoe mipetraka amam-bolana, tsy hoe mipetraka aman-taonany, adim-pamantaranandro. Fa jereo nge fa nitondra zavatra be dia be. Hatramin'ny tonelina ve voaloko? Hum? Trottoir izay tsisy mpijery hatramin'izay voaravaka. Olombelona tahaka antsika ihany. Fa sintomiko lavidavitra ny sainao. Mba eritrereto hoe ilay Andriamanitra Tompon'izao rehetra izao no manatrika amin'ny fanatrehan'ny tavany eo amin'ny fiainanao. Hiova ny fiainanao rehefa tonga Izy. Hiala ny haizina dia ho tonga ny mazava. Hiala ny mangidy dia ho tonga ny mamy. Ho tapitra ny ranomasina. Jesosy dia ho tonga ny fifaliana. Ho tsapanao izany androany amin'ny anaran'i Jesosy. Fa iantsika miresaka androany, ahoana no atao mba hisintomana izany fanatrehan'ny tavan'Andriamanitra izany? Ato amin'ny bokin'ny Asan'ny Apostoly toko fahatelo, ny andininy faha-19, dia hovakintsika amin'ny anaran'i Jesosy ity andininy anankiray ity. Asan'ny Apostoly toko fahatelo, andininy faha-19. Koa mibebaha ianareo, ary miovà, hamonoana ny fahotanareo. Tsisy ao. Na dia hisy fihira fiderana aza, na dia hisy antsoantso sy vavaka manaka-danitra aza, tsy ao Izy, tsy ao Izy, tsy ao Izy! Misy teny any amin'ny bokin'i Hosea toko fahadimy manao hoe, Andeha hody any amin'ny fitoerako aho aloha, ambara-piaiky ny helony ka hitadiavany fatratra ny tavako. Ry havana izay tonga eto androany, tsy lavitra anao Andriamanitra. Te hikasika anao Izy androany. Te hanendry anao Izy. Te hamangy anao Izy. Saingy izao kosa, tsy maintsy mibebaka aloha ianao. Fa rehefa mibebaka ianao, miaiky ny fahotanao, miaiky ny zavatra tsy mety sy diso rehetra, mahafoy an'izany, misaraka amin'izany, ho avy Andriamanitra, ho triarin'ny lanitra, dia hidina eo aminao Izy, hitoetra eo aminao Izy, hamangy anao Izy, hanendry anao Izy, dia ho tsapanao androany hoe izany ny herin'ny fanatrehan'ny tavan'Andriamanitra eo amin'ny fiainanao. Amen. Hoy ny bokin'ny Genesisy toko fahatelo andininy fahavalo miresaka an'i Adama sy Eva izay niresahantsika teo. Fanaon'Andriamanitra ny namangy azy ireo. Nidina tao amin'ny saha Edena, feno ny fanatrehan'ny tavan'Andriamanitra, ilay saha mahafinaritra, saha tsy manam-paharoa. Fa rehefa latsaka tao amin'ny fahotany i Adama sy Eva, nomboka tsy nankatò, nandositra ny hery sitrika tsy zakany Ny fanatrehan'ny tavan'Andriamanitra. Jereo Kaina, resahan'i Genesisy toko fahefatra andininy 14. Rehefa nandatsa-drà an'i Abela rahalahiny izy, dia hoy ny Baiboly, lasa mpilefa, mpirenireny, nandositra ny tavan'Andriamanitra. Bokin'i Isaia, toko faha-64, ny andininy fahafito, dia misy ilay teny hoe, Efa nanafina ny tavanao taminay Ianao, ka nandevona anay noho ny helokay. Nanafina ny tavany noho ny heloka. Noho ny heloka. Tsy mety le hoe mivavaka nefa ny fiainam-pahotana tohizana. Tsy mety le hoe miantso an'Andriamanitra nefa ny ota tsy avosotra. Tsy mety le hoe mivavaka manao an'itsy sy roa delivrance tady fametrahan-tanana nefa tsy vonona hiala amin'ny fahotana sy ny fiainam-paharatsiana. Fahadisoan-kevitra lehibe izany. Isaia 59 andininy faharoa. Indro ny helokareo. No efitra mampisaraka aminy aminareo, fahotanareo mampiafina ny tavany aminy, tsy mihaino izy. Aleontsika tsy mamita-tena. Tia anao Andriamanitra. Avoizy ny otanao, ibebaho ny zavatra tsy mety, isaraho izany, ary androany mandraisa fanapahan-kevitra hihetsika handao ny ota sy hisaraka amin'izany, dia ho avy Andriamanitra amin'ny fanatrehana be voninahitra. Ataovy amen raha marina izany. Deraina ny Tompo fa tsara Izy. Fantatro fa tezitra ny devoly fa tsy maninona fa fahavalo resy izy manomboka amin'izao minitra izao. Aleloia! Ilaina mibebaka, atsahatra ny fahotana, afoy ny lalan-dratsy dia ho tonga ny fanatrehan'Andriamanitra. Aleloia! Hanomboka ao am-ponao anie izany fanatrehana mahafinaritra izany. Dia hameno ny sainao, fieritreretanao, ny tontolonao rehetra, fanapahan-kevitrao. Raha miteny ianao, hiaraka miteny aminao Andriamanitra. Raha mihetsika ianao, miara-mihetsika aminao Andriamanitra. Raha mandeha ianao, miara-mandeha aminao Andriamanitra. Salamo faha-105, fepetra faharoa. Salamo faha-105. Ndeha vakintsika amin'ny anaran'i Jesosy ny andininy fahefatra izay efa novakintsika teo. Mitadiava an'i Jehovah sy ny heriny. Katsaho mandrakariva ny tavany. Mila tadiavina. Mila katsahana. Jereo tsara. Misy olona tonga ao amin'ny toerana iray. Inona ny tanjony? Hijery olona iray izy. Hoy ity marary anankiray, Za koa tonga aty am-piangonana fa sady misy fotoana ko amin-dranona dia hijery an-dranona aho. Tsy hitady an'Andriamanitra ny hahatongavana eto fa hijery olona. Diso izany, tsy mety izany. Mbola tsy tara ianao raha izao no tena hi-orienter ny fahatongavanao eto androany dia hiteny amin'ny Tompo, Tonga eto aho hitady Anao Jesosy ô. Tonga eto aho hitady Anao Fanahy Masina ô. Firy ny olona vonona hitady an'Andriamanitra tonga eto mba afaka mitsangana manao Aleloia ve izy amin'ny toerana misy azy? Averina mafy be, mafy be, mafy be. Tahin'ny Tompo mahazoa toerana. Tady an'Andriamanitra. Davida dia nitady sy nikatsaka ny fanatrehan'ny tavan'Andriamanitra. Salamo 27, andininy fahavalo, Raha hoy ianao, Tadiavinareo ny tavako, dia hoy ny navalin'ny foko, Ny tavanao no tadiaviko, Jehovah ô. Tena izay tsoriny mihitsy. Tonga eto aho hitady an'Andriamanitra. Hikatsaka an'Andriamanitra. Salamo 63 andininy voalohany, Andriamanitra ô, Andriamanitra ô, mitady Anao fatratra aho, maniry Anao ny nofoko, mangetaheta Anao eto amin'ny tany maina mangetana tsy misy rano. Salamo 24 andininy fahenina, Niverena ny tenenina hoe, Izany ny taranaka mitady Azy, izay mitady ny tavanao Jehovah ô, dia Jesosy mamonjy. Ataontsika iray saina androany. Rankizy, mianara mitady an'Andriamanitra. Ry tanora, mianara mitady an'Andriamanitra. Ry raim-pianakaviana, ry renim-pianakaviana, izay tonga eto androany, tadiavo Andriamanitra, katsaho mandrakariva ny tavany. Hoy ny hirantsika teo, Aiza ianao Jesosy ô, aiza? Aleloia! Tena ilaina mitady, mikatsaka. Aiza no misy an'Andriamanitra? Aiza no misy Azy? Aiza no ahitako Azy? Aiza no ahitako ny fanatrehany? Ny foko rehetra hitady Azy, ny fanahiko rehetra hikatsaka Azy. Hoy ny Tantara faharoa toko fahafito andininy 14, Raha ny oloko izay antsoina amin'ny anarako no avy hivavaka, hitady ny tavako, hitady ny tavako, hitady ny tavako, hiala amin'ny lalan'ny ratsy, hihaino any an-danitra Aho, hamela ny helony, hasitrana ny taniny. Ho ataon'ny Tompo anie izany izao maraina izao. Fepetra fahatelo, ilaina manana fo madio. Fo madio. Aleloia! Tsy ny fatran'ny vavaka ataontsika, tsy ny isan'ny andro ifadiantsika, tsy avy amintsika mihitsy, tsia, fa le fontsika madio, madio. Tsisy ota, tsisy fankahalana, tsisy fialonana, tsisy zavatra ratsy hafahafa maizimaizina tsy araka an'Andriamanitra ao am-pontsika ao, fa madio, madio. Iza ny hiakatra ao an-kavoan'i Jehovah? Iza ny hitoetra ao amin'ny fitoerany masina? Izay madio tanana sy madio fo, handray fitahiana avy amin'i Jehovah izy. Ho diovin'ny Tompo anie ny fonao soeur, diovin'ny Tompo anie ny fon'ny rahalahy rehetra, diovin'i Jesosy anie ny fontsika tsirairay avy androany. Sambatra ny madio am-po fa izy no hahita an'Andriamanitra. Aleloia. Mafy ny aleloia re. Fitia koa ny anankiray ilaina manamasin-tena. Aoka ho masina nareo satria masina. Miezaha mitady fahamarinana, fahamas, fihavanana, fahamasinana. Izay tsy manam-pahamasinana tsy hahita ny Tompo. Mila masina. Hamasino ny tenanao, ny fiainanao. Hamasino, hamasino. Andriamanitra ny hanamasina ny fiainanao isan'andro, isan'andro, isan'andro. Dia hanakaiky ny Tompo ianao. Izay no nahatonga an'i Josoa tsy nihambahamba niteny tamin'ny olona, Josoa toko fahatelo andininy fahadimy, Manamasina ny tenanareo, fa rahampitso hanao fahagagana Jehovah. Avy aiza ilay fahagagana? Tsy avy amin'i Josoa, fa avy amin'ny fanatrehan'ny tavan'Andriamanitra. Te hanao fahagagana eo amin'ny fiainanao Andriamanitra rahalahy. Manamasina ny tenanao dia ho tonga izany. Fepetra farany resahantsika. Salamo faha 22. Ndefa akitsika amin'ny anaran'i Jesosy ny andininy fahatelo. Salamo faha 22 ny andininy fahatelo. Andininy faharoa, andininy fahatelo amin'ny anaran'i Jesosy. Andriamanitro ô, miantso aho nony andro, nefa tsy mihaino Ianao, nony alina sady tsy mangina aho, kanefa masina Ianao, ry monina eo amin'ny fideran'ny Israely. Derao mafy Andriamanitra azafady. Asiana aleloia mafy be mihitsy azafady! Ny fanatrehan'ny tavan'Andriamanitra dia miseho, tonga, misy rehefa misy fiderana ny anarany. Aleloia! Deraina mafy ny Tompo ary azafady. N'aiza n'aiza toerana misy fiderana an'Andriamanitra, fankalazana ny anarany, fanandratana ny voninahiny, fiankohofana eo an-tongony. Na iza io na iza, na aiza io na aiza. Eo Andriamanitra. Eo Andriamanitra. Aleloia! Izay no tsy tokony hanaovantsika kitotoa ny hira fiderana. Izay no tsy tokony hanaovantsika kitotoa ny fotoana hiankohofana. Izay no tsy tokony hanaovantsika fahazarana fotsiny ihany ny hira fotoam-panandratana. Tsy tokony hatao kitotoa. Tena zava-dehibe io. Hitanao? Jereo ilay sary any an-danitra. Bokin'ny Apokalypsy toko fahefatra. Misy ilay fizarana andraikitra. Ny loholona 24 nihodidina ny seza fiandrianana. Ny zava-manan'aina efatra. Ireo créature efatra ireo sy ny loholona 24 dia miankohoka, dia midera, dia manome voninahitra, dia manandratra an'Andriamanitra. Masina, masina, masina. Dia hoy ny voasoratra eo amin'ny andininy anankiray amin'io Apokalypsy toko fahefatra io, ny andininy fahatelo. Rehefa natsipin'ny loholona 24 teo anoloan'ny tongotr'ilay mipetraka amin'ny seza fiandrianana ny satroboninahitra teny an-dohan'izy ireo, ny tarehin'ilay mipetraka eo amin'ny seza fiandrianana dia tahaky ny vato jaspy, tahaky ny vato karneola, namirapiratra, namirapiratra. Be dia be ny fiangonana namery ny fanatrehan'ny tavan'Andriamanitra satria tsy nasandrany amin'ny maha izy azy Andriamanitra, tsy noderainy amin'ny maha izy azy, tsy nankalazainy, tsy nomeny voninahitra, tsy niankohofany araka ny maha Andriamanitra azy. Ny vavany fotsiny nipetsipetsina. Ny fony tsy nitepo ho an'Andriamanitra, ny fisainany tsy mifantoka tao amin'ny seza fiandrianana, ny maha izy azy rehetra tsy ao! Za miteny aminao androany, aza atao toy ny fiderana olombelona ny fiderana an'Andriamanitra. Aza atao toy ny voninahitra fanome zava-manan'aina mety maty ny fanomezana voninahitra an'ilay Andriamanitra tompoinao sy arahanao. Ary izay no anentanana antsika hoe mila midera an'Andriamanitra isika. Aiza le aleloia mafy be ary ho an'Andriamanitra e! Afaka averina indray mandeha ve dia averina indroa dia averina intelo, averina inefatra azafady! Jeso oh Je Tsy aleo hitsangana isika dia hanandra-tanana. Jeso Raha azonao atao dia asandrato amin'ny lanitra mihitsy ny tananao anankiroa. Oh Je Fanatrehanao matanteraka. Verintsika mafimafy indray mandeha. Jeso Oh Je Hallelujah Jeso Misaotra Tompo fa eto sahady Ianao. Misaotra Jesosy fa eto sahady Ianao. Misaotra Fanahy Masina fa eto sahady Ianao. Ankasitrahako Ianao. Haleloia, haleloia. Sina haleloia mafy be mihitsy azafady. Akatoerantsika rehetra. Jereo tsara. Fa rehefa deraina Andriamanitra, midina Izy miaraka amin'ny fanatrehany. Aleloia! Noho izany rehefa midera an'Andriamanitra, aoka tsy toy ny olona voafatotra ianao. Aoka tsy toy ny olona izay mampifilafila ny feo anao, ny maha izy anao ho an'ilay Tompon'ny tompo, Mpanjakan'ny mpanjaka. Ny herinao rehetra, ny sainao rehetra, ny maha izy anao rehetra, ho eto midera an'Andriamanitra izany azafady. Aleo hianarantsika manandra-tanana sady manao Aleloia ary azafady e! Indray mandeha nisy fitoriana filazantsara fa miteny aminao aho, tsisy délivrance, tsisy toriteny fa tao anaty fiderana! Nihetsika ny tromba dia voaka dia lasa, resy. Baboka ny lehiben'ny mpamosavy dia nangorona ny hodiny noentina nodorana teo ankalamanjana. Ary ity ny zavatra nahafinaritra, tao anaty fiderana, nisokatra ny vava sy ny lelan'ilay moana dia niteny izy nanome voninahitra an'Andriamanitra. Azon'ny Tompo averina eo amin'ny fiainanao sy atao eo amin'ny fiainanao mihoatra lavitra noho izany. Fitahiana rehetra andrasanao sy tadiavinao hidina sy hirotsaka rehefa eo Andriamanitra ederainao. Amen, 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 amen. Aleloia. Be dia be ny azo anohizana an'ireo fepetra ireo fa andeha ho resahantsika. Ireo tombontsoa ateraky ny fanatrehan'ny tavan'Andriamanitra. Asan'ny Apostoly toko faha-16, ny andininy faha-26. Zavatra niseho tao amin'ny tranomaizin'i Filipy amin'ny anaran'i Jesosy. Asan'ny Apostoly 16, andininy 26. Ary nisy horohorontany mafy dia mafy avy tampoka ka nihozongozona fanorenan'ny tranomaizina. Dia nivoha niaraka tamin'izay ny varavarana rehetra ary nivaha avokoa ny fatoran'izy rehetra. Ity toerana iray ity, tao am-ponja. Tao am-ponja. Ary ireto mpanompon'Andriamanitra ireto, fantatsika tsara ny fatotra ny tanany, ny fatotra ny tongony, ary ny fatorana mafy. Baiboly dia miteny hoe bolokiny tamin'ny boloky hazo, bolokiny mafy. Fa izy ireo kosa, ny vavany tsy voafatotra. Marina mety ho didim-pahoriana ianao, mety tototry ny olana ianao, mety saroman'ny problema isan-karazany ianao, adin-tsaina sy tsy filaminana, fikorontanan-tsaina isan-karazany. Fa ny vavanao mbola afaka manao Aleloia. Ny tananao mbola afaka misandratra ho an'Andriamanitra. Amen, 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 amen! Dera an'Andriamanitra ireto mpanompon'Andriamanitra ireto izay nanoroana hevitra anao na inona mitranga, na inona miseho, na marary, na olana, na problema, na ady mafy. Derao, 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 derao Andriamanitra! Rehefa nidera ny Tompo izy ireo, nidina tao ny fanatrehan'Andriamanitra. Aleloia! Misy fanatrehan'ny Tompo efa tonga any amin'ny anabavy sasantsasany any. Dia inona no niseho? Nisy horohorontany mafy. Niaraka tamin'izay dia nihozongozona ny fanorenan'ny tranomaizina. Nihozongozona, nivibra mihitsy, ary tao anatin'izany ny voa ny varavarana rehetrarehetra, ny voa ny fatorana teo amin'izy rehetra. Fanatrehan'ny tavan'Andriamanitra hanokatra ny varavarana mikatona rehetra. Mikatona ve ny source eo amin'ny fiainanao? Mikatona ve ny lalana tokony hizoranao? Mikatona ve tsapanao mihitsy ilay varavaram-pitahiana izay tokony hisokatra ho anao? Ny fanatrehan'ny tavan'Andriamanitra vahaolana ho anao androany. Hisy hery mahagaga ary vao miseho ny tavan'Andriamanitra, hisokatra izany. N'iza n'iza voafatotra tonga eto androany, voafatotry ny ota, fahazaran-dratsy, fahazaram-poana, fiainana tsy mahomby, fiainana feno fahalovana, tsy mety miova, tsy mety tafala, voatsindron'ny toriteny tonga saina fa indrisy ny omaly tsy miova, voadomina tanteraka, tena voahidy ao anaty tranomaizina, bolokin'ny devoly amin'ny boloky hazo mafy dia mafy. Mahafaly ahy mitory aminao androany, eto Andriamanitra hanafaka anao, eto Andriamanitra hamamy fatora anao, eto Andriamanitra hitondra famonjena ho anao. Hovahan'i Jesosy amin'ny fanatrehany anie fangejana rehetra. Amen. Any amin'ny vava ve? Sofina voafatotra, lela voafatotra, tanana voafatotra, tongotra voafatotra. Ny herin'Andriamanitra hanokatra izany, hamaha an'izany. Ho afahan'i Jesosy anie ianao androany e! Raha miverina kely tsika ao amin'ny Asa Apostoly toko fahatelo andininy 19, ny fanatrehan'ny tavan'Andriamanitra mitondra famelombelomana. Famelombelomana. Deraina ny Tompo. Deraina ny Tompo fa tsara Izy. Zay no mahatonga an'ilay tena kristianina authentique ohatran'ny hoe miaina tsy misy problema. Hum? Alahady sambatra, latsinainy faly, talata ravoravo, lakamisy miramirana, zoma velombelona, sabotsy mitsikitsiky, alahady mianoka ny fahasoavan'Andriamanitra eto amin'ny tranony. Satria ilay fanatrehan'ny tavan'Andriamanitra mamelombelona. Ny fanatrehan'ny devoly mamonomono. Vonoiny daholo ny fifaliana, vonoiny daholo fanantenana, fedanam-po, vonoiny. Vonoiny daholo. Mpangalatra tsy avy raha tsy hangalatra sy hamono ary handringana. Izay tsy hangalariny vonoiny. Le mba fiainanao kely iny. Vonoiny. Tsy mba tahaka izany Andriamanitra. Rehefa eo Izy, mamelombelona. Aleloia! Aleloia! Ka n'inon'inona vaovao ratsy hetsin'ny devoly ao am-pototsofinao, tsy handairan'izany ny fonao. Hiala androany anie ny aretim-ponao satria ny fanatrehan'ny Tompo hamelombelona anao androany. Amen! Dépression rehetra, ny stress rehetra rehetra ho fenoin'ny fanatrehany anie fiainanao dia hiala izany. Dia hanomboka hiverina eny amin'ny endrikao Ilay tsikitsiky mifeno ny voninahitr'Andriamanitra miramirana. Aleloia! Tsy hahasakana anao tsy hitsiky na dia ny banga ridana aza ianao. Satria ilay fanatrehan'ny Tompo mamelombelona. Mamelombelona. Aleloia! Vao tonga io delestazy io. Hitanao? Teny maloto tsy fampiseho masoandro any amin'ny isan-tokantrano any amin'ny kartie rehetra rehetra tsy tononina any. Ary raha ozona ny nahafaty ny tompon'andraikitra na hanahirana taty amin'ny tany an-dalam-pandrosoana. Fa ny zanak'Andriamanitra, n'inona miseho, n'inona mitranga, faly miaraka amin'i Jesosy tokana ihany aho. Na tsy hamonjy laza ny aviavy, handiso fanantenana ny oliva, za mbola hifaly amin'i Jehovah ihany aho. Hiravoravo amin'Andriamanitry ny famonjena ahy aho. Misy ny ady, fa ianao mbola haleloia. Misy olana, fa ianao mbola haleloia. Za toetra ianao, fa ianao mbola haleloia. Jehovah Tsitoha no Ray. Jeso Kristy, Jeso. Tsy aleo sandratra amin'ny lanitra daholo ny tanantsika rehetra. Tsisy zavatra hafa. Tsisy zavatra ekeko mba ho ny foko. Satria tsara ny Andriamanitra. Betsika indray mandeha ihany eo am-pipetrahana eo. Jehovah Tsitoha. Haleloia. Misaotra Tompo. Mamelombelona sady fo sy fanahy reraka rehetra. Ao anaty ady, ao anaty olana. Velombelominao sy tranonao. Haleloia. Tsisy zavatra ekeko ambabo ny foko sady tsara ny Andriamanitro. Sady tsara. Aleloia miaraka amin'ny tanana miofaofa be voninahitra Andriamanitra rery ihany. Deraina ny Tompo. Hoy Jesosy miteny avy ao mba hananany fiainana, fiainana be dia be. Ho ahidin'ny Tompo ao aminao anie izany e! Fahatelo, fanatrehan'ny tavan'Andriamanitra mandrava ny asan'ny devoly rehetra. Deraina ny Tompo fa tsara Izy. Jaona voalohany toko fahatelo andininy fahavalo tapany faharoa, Izao nisehoan'ny Zanak'Andriamanitra, ny handrava ny asan'ny devoly. Ho entinao miainga eto amin'ity toerana ity ny fanatrehan'ny Tompo androany. Eny amin'ny lalana rehetra izoranao eny, potipotika ny asan'ny devoly rehetra. Raha misy marary ho vangianao amin'ity après midi na androany hariva, ho potipotika ny asan'ny devoly. Hody any an-tokantrano ianao, potipotika ny asan'ny devoly. Eo amin'ny fiainanao mandritra iny semaine ho avy iny, potipotika ny asan'ny devoly rehetra. Haleloia! Ny fanatrehan'ny tavan'Andriamanitra ve? Fahaefatra, Eksodosy, toko faha-33. Dia vakintsika raisintsika amin'ny anaran'i Jesosy ny andininy 14. Izao no lazain'ny Baiboly amin'ny anaran'i Jesosy. Eksodosy, toko faha-33, ny andininy faha-14. Dia hoy i Jehovah, Ny fanatrehako no hiaraka aminao, ka hanome fitsaharana anao Aho. Ataovy amena mafy be azafady! Mitondra fitsaharana, fitoniana, filaminana. Aleloia! Ny olona tsy misy ny fanatrehan'Andriamanitra, olona taitaitra. Taitaitra. Sarotra be miresaka aminy. Maninona hoe? Velon-kozatra daholo hatramin'ny foto-tsofina rehetra iny. Tsy mba toy izany rehefa eo amin'ny fanatrehan'ny Tompo. Satria ny fanatrehan'ny Tompo mitondra fitoniana, mitondra fiadanana, mitondra fitsaharana, mitondra filaminana. N'inon'inona safotofotom-piainana mandalovanao ankehitriny, toy ny tafiotra, toy ny onja misamboaravoara. Rehefa teo Jesosy, tony izany. Calme izany. Tsatra izany. Fanatrehan'ny Tompo androany handamina zavatra be dia be any amin'ny tokantrano maro isan-karazany any. Aleloia! Angamba ianao hiatrika tribonaly amin'io semaine ho avy io, dia mitebiteby fatratra. Tebiteby fatratra. Inona no hiseho? Inona no hitranga? Angamba ianao hiatrika zavatra anankiray, hiatrika ady anankiray. Aza matahotra. Tadiavo Andriamanitra, katsao ny tavany, jereo ny fanatrehany, idongio Izy androany, Tompo ô, mila ny fanatrehanao aho, mila ny fanatrehanao aho. Fanatrehan'Andriamanitra hiaraka aminao, hampilamina ny zavatra rehetra, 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 rehetra. Amen! Fadiny, fanatrehan'Andriamanitra, mamaha olana, manasitrana ny aretina, mitondra fahagagana. Tiako hanao Aleloia mafy be ny rehetra rehetra androany. Aleloia! Aleloia! Jereo tsara! Rehefa nandeha Jesosy fony Izy tety an-tany, na taiza na taiza toerana nandehany, ny ankamaroany, Teo amin'ny toerana nijoroan'i Jesosy, tsisy aretina tsy sitrana. Ny moana niteny, ny marenina tonga malady, ny jamba lasa nahiratra, ny malemy tafatsangana, ny boka nodiovina, ny malahelo nitoriana ny filazantsara. Dia mandeha dia naniraka olona Jaona, dia niteny nanontany, fony izy vao hita tao an-tranomaizina hoe, Mandehana anontanionareo izy, Ianao ve ilay ho avy, sa mbola hafa no andrasantsika? Dia hoy Jesosy niteny tamin'ny mpianatr'i Jaona, Mandehana ianareo, miverena any amin'i Jaona, lazao azy ny tatitra izay hitanareo, izay renareo, diovina ny boka, atsangana ny maty, marenina dia tonga malady, ary malemy tafatsangana, ny maty aza atsangana, malahelo hitoriana ny filazantsara. Hoy ny Asan'ny Apôstôly toko fahafolo, andininy 38, Jesosy Kristy avy any Nazareta, nandehandeha, nanao soa, nanasitrana izay rehetra nampahorian'ny devoly, satria Andriamanitra nomba azy. Eto Jesosy izao. Eto Jesosy izao. Tsy misy aretina tsy azo sitranina. Tsy misy olana tsy azo vahana. Tsy misy zava-tsarotra tsy ho vita. Rehefa eo Jesosy, tsisy devoly ho tafajanona, tsisy alahelo ho tafatoetra. Fahamaimainana rehetra dia ho tonga fahavokarana. Fahafaham-baraka dia hody voninahitra. Ny fahalemena rehetra ho tonga hery sy fahatanjahana. Ny haizina ho tonga mazava. Ny ratsy ho lasa tsara. Ny tsy fahasalamana sy aretina rehetra ho tonga voninahitr'Andriamanitra ao amin'ny tontolo ara-pahasalamana tanteraka. Afaka manao amena mafy be ve tsika rehetra ô? Aleloia! Vonona ve nareo amin'izao fotoana izao? Tadiavo, katsaho, mila ny fanatrehan'ny tavanao Andriamanitra. Mila ny fanatrehan'ny tavanao aho. Tsy andoavam-bola izany. Tsia, tsy andoavam-bola. Tsy takin'ny star anankiray eto amin'izao tontolo izao. Hum? Fa ny tsakitro misy maty. Manginy fotsiny fidirana. Hum. Andeha hijery an'ilay artiste célèbre anankiray. Fangatahana sonia amin'izany manginy fotsiny. Tsy mba tahaka izany Andriamanitra. Afaka miara-mahita Azy mahatsapa Azy tsika androany. Maimaimpoana tsy andoavam-bola na ariary aza. Ary androany, izay mahatsapa ny fanatrehany rehetra eto, hahita vokatra mivaingana izao maraina izao ihany. Hihitsana io aretinao io amin'ny anaran'i Jesosy. Hihitsana io olanao io amin'ny anaran'i Jesosy. Hihitsana io problemanao io amin'ny anaran'i Jesosy. Io ota mamatotra anao io, hihitsana io, hihitsana io, hihitsana io. Derao mafy Andriamanitra azafady. Misaotra ny Tompo aho fa misy andiana devoly efa mitsoaka sahady amin'izao fotoana izao. Ary tsy ho zakan'ny aretina rehetra sy ny olana rehetra, ny herin'ny maizina rehetra, ny fahazavan'ny tavan'Andriamanitra hidina eto androany maraina. Hampiditra anao ao amin'ny fandresena lehibe sy goavana izany. Hampiditra anao amin'ny tontolon'ny fiainam-boninahitra miaraka amin'Andriamanitra sy ny fahatsarany izany androany maraina. Haleloia! Hampamirapiratra ny tavany aminao anie Jehovah. Hamindra fo aminao anie Jehovah. Hanandratra ny tavany aminao anie Jehovah ka hanome anao fiadanana, hanome anao fahafahana, hanome anao famonjena, hanome anao fahagagana, hanome anao fanasitranana. Afaka manao amena mafy be ve? Tadidinao? Tantara faharoa toko faha-20, andininy faha-22. Josafata nanaovan'ny antoko anankitelo lehibe angaredona, ny Amonita, Moabita, ny avy any amin'ny tendrombohitra Seira. Fantatr'i Josafata ny capacité sy ny possibilité moyen rehetra teo an-tanany, na ara-materiel io, na arak'olona io. Fantany mihitsy. Impossible ny batan'ny fandresena ao anatina tontolona lojika. Misaotra ny Tompo, Josafata nihaino ny feon'Andriamanitra. Raha mbola mba miteny aminao Andriamanitra, henoy, aza lavina, ankatoavy. Raha mbola mba miantso anao, teny aminao Izy, henoy ny teniny, henoy izay lazainy. Natao ny fandaminana. Vita ny organisation. Reo antoko lehibe anankitelo nieritreritra tena hanafongana an'i Josafata sy ny firenen'i Joda ary handrava an'i Jerosalema. Zao no niseho, nanendry antoko mpidera izy ireo. Nanendry antoko mpidera. Teo ihany ilay antoko mpidera, fa ilay tena zava-dehibe, inona ny andraikitry? Hidera an'i Jehovah sy ny fahatsarany. Tsy ampy ny aleloia antsika kosa e. Aleo atao mafy be ny aleloia, aleloia. Aiza ny tanana miovaova? Ao fay, ao fay, ao fay. Raikitra ny fiderana. Angamba ireo officiers tao amin'ny tafiky ny Amonita sy ny Moabita, ny avy any an-tendrombohitr'i Seira, nieritreritra hoe nivadika atidoha Josafata sy ny mponina tao Jerosalema. Ady no atao ka hira no vetesina. Hum? Toy ny olona izay mieritreritra hoe, Inona ny idiran'ny aretiko amin'ny Aleloia? Tena misy idirany ka! Tena misy idirany! Inona ny idiran'ny aretinao, ny problemanao amin'ny tanana miofaofa? Tena misy idirany! Aleloia! Iny tananao misandratra iny, iny tananao misandratra iny, iny tananao misandratra iny, manomboka amin'iny ny herin'Andriamanitra, herin'Andriamanitra, hikoriana hidina eo amin'ny fiainanao. Amen! Vao nanomboka nihira amin'izay izy ireo, vao nanomboka nihira, tonga dia tena nidina ny fanatrehan'ny tavan'Andriamanitra. Aleloia! Aleloia! Aleo miverina eo amin'ny toeran'ny musicien rehetra rehetra amin'izay. Dia nisy otrika amin'izay. Andriamanitra mihitsy no nidina teo, nandray anjara niady ny adin'i Josafata. Dia namely ny fahavalo, ringana ny Amonita, ringana ny Moabita, ringana ny avy any tendrombohitr'i Seira. Miteny aminao aho, ringana ny olanao androany, ringana ny devoly fahavalonao androany, ringana ny problemanao androany, amin'ny anaran'i Jesosy ho ringana, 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 ringana izany amin'ny anaran'i Jesosy androany. Dia ho sitrana ianao izao maraina izao.